Tanàn-dehibe voadidina lemaka sy renirano lehibe Antananarivo. Ireo lemaka sy renirano ireo no mamatsy ny renivohitra hatramin'izay, amin'ny rano fisotro, ny rano ampiasaina amin'ny fiompiana, ny fambolena ary ny filana andavanandron'ny mponina. Noho ny fiovan'ny toetr'andro anefa dia mihena be ny rotsak'orana, miha-ritra ireo renirano, ny lemaka sy ny honahona. Manamafy izany ireo fanimbana tontolo iainana tsy ampiheverana toy ny doro tanety, ny teviala, ny fanapahana hazo amin'ny filana arina sy hazo izay fampiasa andavanandro. Hany ka tao anatin'ny taona vitsivitsy izay dia misedra olana Antananarivo amin'ny famatsiana rano ireo mponina miaina ao aminy. Misy fiantraikany lehibe eo amin'ny fiainana andavanandro izany, mihasarotra ny mahazo rano fisotro madio, ny mahazo rano ampiasaina. Ary misy fiantraikany hatrany amin'ny fiakaran'ny vokatra mihitsy aza izany. Na dia eo aza ireo fotodrafitrasa napetraka hiadiana amin'izany fihenan'ny rano izany dia tsy misy vahaolana maharitra ankoatry ny fambolen-kazo aloha hatreto. Satria ny hazo no antoky ny fisian'ny rano. Noho izany dia tokony ho raisina adidin'ny tsirairay manomboka izao ny mamboly hazo, mamerina ny manodidina an'Antananarivo ho rakotra hazo sy ala, raha irintsika hivaha ny olan'ny rano eto an-drenivohitra.